Miarahaba antsika ary tsy ho lava ny resadresaka izay ifanaovantsika eto fa mba hitondra ny fomba fijeriko manoloana ny zavatra ezahana voizina eto amin'ny tany sy ny firenena mahakasika an'ireny discours provocateur izay nataon'ny filohantsika raha nanao an'ireny tafatafa izay nataony ireny izy dia ny filoham-pirenena amin'ny maha filoham-pirenena azy izay dia tokony manaja tena ary koa tsy tokony hiteniteny foana indrindra fa ny teny feno fandrangitana sy fankahalana izay zavatra izay zany tsy mahasoa ny firenena satria ny président de la République zany dia miaro hatrany hatrany ny unité nationale ka tsy maintsy arahana an-tsakany sy an-davany ny fanambarana sy ny resaka izay ataony. Ka eto aho dia milaza amintsika mpiray tanindrazana fa tsy vao sambany angambany ny filohantsika no manao an'ireny discours provocateur ireny. Matetika izy manaliaka olona, milaza hoe mivovo ny mpanohitra, mivovo ny vahoaka malagasy, ny tany atsimo raha nanao an'ireny fitsikerana satria betsaka ny olona tsy nahazo fanomezana an, nisy an'izany tany Tuléar, indraindray izy milaza ny mpifaninana aminy hono mpipikiloty an, maneso ny vahoaka malagasy, milaza fa hoe na na dia tsy mihinana caviar nareo, na dia tsy misy jiro anareo an, na dia 100 euros fotsiny dia efa mahafaly amin'ny vahoaka malagasy, fanesoana reny, teny feno fanambaniana reny an, ary hitantsika reny zavatra nataonareo tamin'ny 2018 raha ohatra ka nisy ny fidenana an-dalambe izay nirary an'ny président Rajaonarimampianina izay président am-perinasa tamin'izany norariana ho faty mihitsy hoe veloma Rajao, tadidy reny ary tsy adino reny ein, mana olona tsy manan-tsaina nanaovana ny président mpanohitra teo Andriamatoa Siteny moa izany izay nolazainy fa hoe tsy vitan'ny tsy vitan'ny hozatra ny fitondrana ny firenena fa ny saina no mitondra firenena. Ireny no atao hoe discours provocateur. Izany hoe aza gaga izany tsika raha ohatra ka mamaly ny olona fa tsy hoe rehefa filoham-pirenena manao izany dia mangina isika rehetra rehetra fa raha ny olon-kafa izany mamaly dia omena tsiny. Ka za eto dia mbola mamerina foana hoe tokony hisy ny fifanajana. Tokony hisy ny firaisankina, fifankatiavana, ny filoham-pirenena tokony haneho an'izany. Ka raha mamaly ny filohan'ny mpanohitra hoe zaho dia tsy sarim-bavy, za tsy pelaka. Midika zay, valiny nataon'ilay zavatra nataon'ny filoham-pirenena zay fa tsy hoe jerena hoe rehefa mamaly izy hoe ah midina ambany be ny voan'ny fanoherana, zany ve dia ho famaly. Fa ny olona izay manao provocation zany tsy ho resahantsika hoe tsy mendrika kosa anie izay zavatra izay. Ka io araky ny fiteny baiko izay manao hoe qui sème le vent recolte la tempête. Gazagaga anao raha ny olona mamaly anao raha misy ny provocation atao afaka mamaly ianao afaka tsy mamaly ihany koa fa ny ny hitantsika namaly izy izy tsy nanaratsy za aloha tsy naheno azy niteny hoe filohantsika sarimbavy na koa pelaka. Fa izy no nanazava ny situation-ny hoe za tsy sarimbavy a, ary tsy pelaka, ary koa fier zaho fa manana hozatra. Zay zavatra zay no namaliany azy ka tsy hitako hahatonga an'izany ho affaire nationale fa ianao rehefa mi-provoquer olona zany tokony hazaka ihany koa raha misy ny famalian'olona an'izay provocation izay. Amiko kosa tsy fantako ho anareo zay mbola manohana an'ity fitondrana ty zay mbola miandrandra fahasambarana, fandrosoana amin'ity fitondrana ity fa ny anah kosa aloha dia sako no milaza eto fa tsy ho entin'ny rangahy eo amin'ny saina zany ity firenena ity. Raha ny saina no hitondrany azy efa afaka tao anatin'ny fahantrana ny vahoaka malagasy fa matoa tsika mbola amin'ny toerana izay misy antsika zao ary vao maika nihemotra any amin'ny laharana farany dia dikan'izay tsy ho entiny amin'ny saina zany izy ity fa ho entiny amin'ny fandrobana, ho entina amin'ny fanjakana feno gaboraraka, zay no zavatra misy, ka eto aho dia manafatra amin'ny filoham-pirenena hoe ny zavatra tokony ho resahinao eto dia tokony mahakasika ny raharaham-pirenena hoe aiza ny réalisation, inona ny zavatra efa vitanao. Zany ny filoham-pirenena miresaka an'izany. Inona ny projet izay mandeha amin'izao? Inona ny mbola ho atao? Inona ny zavatra miandry antsika rahampitso? Ny zavatra misy aloha amin'izao dia tsy afaka anareo a, tsisy zavatra miova eto a, amin'ny maha solombavambahoaka moa eto no tenenako eto a, tsy hisy ny loi de finances rectificative amin'ity taona ity a, dia dikan'izay a mazava ho azy a fa mandeha tsara zany ny asa izay nataonareo a, ary a efa ho hitanareo angambany hoe mety fa tonga any amin'ny 60 na 70% a izay loi de finances initiale izay natao tamin'ny taona faran'ny taona lasa teo. Ka ny vahoaka malagasy koa tsy adala koa mahita hoe inona ny antony moa zany tsy hidirana amin'izay LFR zay fa tonga dia tsorinareo fotsiny tsisy fanovana ny tetibola fa lasa mandeha amin'izao ity firenena ity. Tsy fantako moa zay moa le fitondrana ny firenena mandeha amin'ny saina zay lazainareo fa ampiandrasana moa ny rehetra vahoaka malagasy koa hitsara hoe efa misy zavatra hitanareo mandeha ve ihany, misy fiantraikany amin'ny fiainanareo ve ny fampandrosoana izay resahin'izao fitondrana izao ka anaovana tsinontsinona amin'izay fijerena an'izay tombana izay nataondreo mahakasika an'izay inona moa ity asa izay nataondreo nandritra an'iny taona 2024 faramparany iny izay hidirantsika amin'ny 2025 tafiditra ao anatin'ny enim-bolana voalohany tsika izao tokony hahafantatra hoe mankaiza antsika amin'izao. Ka teny ho ahy ity zany ho an'ny rehetra, aoka antsika zany tsy hifanome tsiny fa tsy ny vy hoy izy ny Malagasy tsy mikitran-drery io fa rehefa misy ny olona izay manao teny diso rehefa hitsy izy dia tsy tokony ho tezitra amin'izay na avadikitsika zavatra hafa. Ny laharam-pahamehana izany tsy afera nasionaly izany, problème personnel izany. Raha misy ny problème-ndreo sy président ny mpanohitra dia reglevan-dreo ivelany, ivelan'ny raharaham-pirenena, afaka manao défi ireo, afaka mamorona combat ireo raha izay no ilain-dreo, fa tsy ny raharaham-pirenena atao ohatran'izao. Ny zavatra tena tsikaritra tato, betsaka ny fandikan-dalàna, ny filoham-pirenena tsy mahasahy miresaka mihitsy ny hoe ahoana nahatonga an'io colonel, miala tsiny manonona anaran'olo, Rakotomamonjy Patrick, izay nosamborina ka tafavoaka ny territoire malagasy. Inona no antony nanamborana azy? Fa ahoana izy tafavoaka tao amin'ny toby Ratsimandrava, izay toby tsara fiarovana indrindra eto Madagasikara? Dia dikan'izay misy zavatra tsy mazava maro ao. Ary fa nisy ve ny fanadihadihana natao amin'ireo olona izay fantatra fa mijoro afaran'io toe-draharaha io? Nisy ve? Ary efa navoaka, misy ny olona nesorina amin'ny toerany, dia zay ve no tena izy? Hazavaonareo ny vahoaka malagasy. Zany no afera nasionaly zany, hoe inona no mahatonga misy an'izany foana eto amin'ny firenena rehefa misy zavatra atao. Ny vahoaka tena marina nitsoaka, nitsoaka ny territoire antsika ve izy? Dia inoana io raharaha io ve no nampitsoaka azy? Dia ahoana no nahafahany nitsoaka teo nefa olona manana raharaha any amin'ny fitsarana? Zay zavatra rehetra rehetra zay zany tokony manahirana ny filoham-pirenena satria vao maika nanampy trotraka ny ezaka zay vitan'ny filoha teo aloha ny zavatra ataon'ny fitondrana misy amin'izao. Tsy nahavita nanarina, tsy nahavita nanatsara, zay no zavatra misy. Zany no tokony mampiasa loha azy. Raha mampiasa saina reo zany dia tokony mazava ho azy niarina ity firenena ity ary ireo fanao ratsy zay noheverina nisy teo aloha dia tokony tsy hisy. Tsy misy amin'izao fitondrana izao. Kanefa izao fitondrana izao dia ahitana karazana fandikan-dalàna maro izay iainantsika amin'ny fiainantsika andavanandro ary tsy misy mihitsy ny fijerena ny fiainam-bahoaka, ny fiainan'ny vahoaka malagasy. Izay izany angamba no hafatra apetrako amin'izay, avelao iny discussion izay tsisy ilana azy iny fa aza apetraka mihitsy ny hoe ny fanoherana midina mirefarefa ambany. Ny filoham-pirenenantsika no mametraka ny débat, mametraka ny raharaham-pirenena. Ho ambany fa tsy mifanoherana ary tsika vahoaka malagasy koa aza mba mijery amin'ny ilany fotsiny fa tsy hoe rehefa mamaly ny olona moa zany dia tsy maintsy hoe ah diso izy fa disoy ara ny olona izay nanao an'izay provocation zay izy no mampidina ny débat. Ny raharaham-pirenena tsy tokony ho zay. Raharaham-pirenena zany dia tokony hoe foana ny kolikoly eto ary fa hita fa tena maharaka ny vidim-piainana ny malagasy misy ny asa Voafehintsika ny vidin'ny solika, vitantsika mitrandraka an'ireo harem-pirenenantsika ireo izay mampidi-bola amin'ny kitapom-bolam-panjakana, izany no tokony discussion misy eto. Izany rehetra rehetra izany adino fa miverina foana tsika ary tafiditra foana amin'ny zavatra. Tsy manjary. Izany no zavatra mivezivezy amin'izao fotoana izao ary hitantsika maso izany ary tsy tako afenina izany fa tsy misy tompon'andraikitra ambony na olona akaiky azy voasazy. Izany no tokony hampieritreritretsika vahoaka malagasy hoe handeha ho aiza ity firenenantsika ity, aiza no fiafarantsika rehetra ireto raha ohatra ka izao fomba fitantanana izao no mbola avelantsika hitohy. Resaka referendum, izay no hamaranako azy eto, dia antsika Malagasy no mieritreritra an'izay hoe io rangahy vazaha io, io filoham-pirenena vazaha io izay nanao amboletra nanery antsika hanaiky azy ho filohantsika, manaiky ve tsika hidirantsika ao amin'izay? Nenaha moa izany hafatra foana lazaiko aminareo, anareo vahoaka, aza manome tsiny anay lava hoe nareo amin'ny fanoherana, firy moa zahay ato anatin'ny fanoherana, ianareo marary, ianareo tsy mankasitraka, nefa ianareo tsy mi-rejoindre anay fa mitabataba any anatin'ny tokantrano sy eny anivon'ny fokontany eny dia tapitra eo. Fa mijoro zahay matoa tafiteny fa ianareo inona no mba nataonareo? Sa mankasitraka? Ka tsy hitako izay tokony hilana an'izay referendum zay satria tsisy fanovana nisy teto amin'ity firenena ity. Raha ohatra ka nisy ezaka natao, nisy dingana vita be dia be, inona moa ny olana raha ohatra ka kitihina zay satria zay tafiditra ao anatin'ny inona moa ty lalàna zay ary zay maha demokrasia ny demokrasia. Fa zaho kosa eto tsy mahita hoe inona no tokony hanohizan'io rangahy io troisième mandat raha ny vokatra zay hitany amin'izao, vitany amin'izao fotoana izay ifampiresahantsika izao. Inona ny tsy zavatra manjary na jerenao ambony na jerenao ambany mitotongana tanteraka ny zavatra rehetra ka tsy hitako ny tokony hirosoantsika amin'izay fa za mahita mety mamono tena ihany izy raha mieritreritra an'izay satria ny vahoaka malagasy mihitsy no hita eto fa tena tsy matoky azy, hita eto fa tsy manana fanantenana aminy ary vonona hijoro hatramin'ny farany raha ohatra ka misy hanaovana an'izay amboletra izay. Inoako fa tsy isan'izay hanaiky an'izany ny tenako izay miteny eto fa mba vahoaka izay fa betsaka ny vitanareo. Tsy tsara fa ratsy amin'ity firenena ity ka avelao ho an'ny zanany hitondra an'ity firenena ity. Avelao ny zanany no hanohy an'ity fanovana ity fa tsy mila vazaha zahay, tsy mila olona izay efa nanjanaka anay hitondra anay. Fifanajana, fiaraha-miasa no sisa tavela iarahana amin'ireo firenena ireo fa tsy hametraka zanany, hametraka olona volavolainy hitondra antsika Malagasy. Mba tongava saina itsika, isika rehetra rehetra, na ny mpitandro filaminana izany, na ny manampahaizana izany, na ny manampahalalana izany, na ireo avoaka Malagasy rehetra rehetra tsy vaky volo, tsy rariny loatra ny zavatra iainantsika ka mahatonga saina izay fa tsy hiroboka antsika andeha hiditra ao anatin'ny troisième mandat ity filoham-pirenenantsika ity mieritreritra ny hanao referendum. Marina fa manana maro an'isa reo ao fa za mieritreritra tsy benga tsy ondry koa reo zay miara-dia aminy reo fa mba mahalala ihany koa fa tena tsy tsy mandeha amin'ny lalana tokony hizorany ity firenenantsika ity ka anentanako antsika rehetra rehetra tsy hanaiky an'izany. Aza mety harebirebin'olona tsika amin'izany. Avelao izy samirery eo ho tazomintsika eto izy ary raha vita tsy falaniany dia apetraro izy hipetraka amintsika eto dia mba anjarantsika koa mijery hoe tena nety ve ny nataony ary iza daholo ny olona namboatra an'ity firenena ity mahatonga antsika tafalatsaka ao anatin'izao fahasahiranana lalim-paka izao. Ka izay angambany no resaka avy aty amiko. Be dia be moa izy teo fa nafoiziko tsika tsy afaka hivalampatra fa mba tongava saina ry vahoaka malagasy. Efa miteny zahay, mijoro zahay, mitsangana zahay, manentana zahay ampionareo fa tsy vitanay samirery ny fanatsarana, fanovana amin'ity firenena malalantsika ty ka misaotra anareo nanaraka an'izay hatramin'ny farany amin'ny manaraka antsika manao misimisy misaotra tompoko.